1, 2, 3. Madagasikara dia nosy eo anivon'ny ranomasimbe indianina amin'ny faritra atsinanan'i Afrika. Izy ny fahaefatra amin'ny nosy lehibe maneran-tany. Ny Malagasy izay mponinao dia avy amin'ny fifangaroan'ny mpiavy avy tany Afrika, azy atsimo atsinanana ary ireo nosy samihafa avy eo amin'ny ranomasimbe Pasifika. Manodidina ny 2-3 dia miaina ao anatin'ny fahantrana ka ny ankamaroany dia tantsaha. Araka ny marim-pamantarana amin'ny fampandrosoana ny maha-olona dia eo amin'ny 470 ny laharana misy azy amin'ireo firenena 770 maneran-tany. Ny antsasaky ny zaza malagasy dia ahitana taratra ny tsy fanjarian-tsakafo mandavataona. Ny taham-pahafatesan'ny zaza madinika dia 70%. Na dia eo azy ireo tarehimariky ireo dia azo lazaina fa efa mihatsara ny zava-misy. Tamin'ny taona 1977 ny sampandrarahan'ny firenena mikambana misahana ny tahiry iraisam-pirenena momba ny fampandrosoana ny fambolena na FIDA vokatry ny fifarombonan'antoka tamin'ny governemanta malagasy dia nanomboka tetikasa vaovao izay manana tanjona manokana ny ampihenan'ny fahantrana sy ny hanohanana eny ambanivohitra. Ny tetikasa PHBM dia miantefa tamin'iray tamin'ireo faritra tafatokamonina sy ny aran'ny fahasimbana tanteraka teo amin'ny firenena. Ny faritra ambonin'ny Lemaka Mandrare any atsimon'i Madagasikara izany. Ny docteur ary FIDA no mpandrindra ny tetikasa voalohany. Le projet de mise en valeur du Mandrare a vu le jour. Ny taona 1975 no nanomboka ity tetikasa PHBM ity taorian'ny kere sy ny seho tany amin'ny faritra atsimo ireny tamin'ny taona 1975. Izay nahafatesana olona maro mariaka moa fa hatrany ampiandohan'ity fandarana sy ity mihitsy dia nandray anjara mavitrika tamin'izany ireo mponina tany an-toerana. Izay fomba fiasa mampandray andraikitra izay indrindra no nahafahana nampandroso sy nanamafy ny fahaiza-manao ny roponina nandray an-tanana ny fampandrosoany ny tenany. Un renforcement de sa capacité à faire face à son propre développement. Talohan'ny tetikasa, ny lalana teny an-toerana dia zara raha azo nampiasaina. 200 farafahakeliny no nandehanan'ny fiara, lalana 20 km avao Fort Dauphin izay reny voaparitra mankany Tsivory. Ohatra iray ihany izany, manoloana ireo mpamolavola ny dingana voalohany tetikasan'ny PHBM ary tsy maintsy no atrehina. On a commencé la phase 1 du projet vers la fin de l'année 96. Tamin'ny faraparan'ny taona 1950 no nanomboan'ny dingana voalohany tetikasa. Ankoatra ny seham-pamokarana dia misy sehatra hafa ihany koa voakasikany toy ny hoe ny famahana ny olana amin'ny fitokana monina, ny fametrahana ireo tobim-pahasalamana fototra sy ny tobo fiterahan'ny renim-pianakaviana ary eo ihany koa ny fananganana fotodrafitrasa fanaovana vaksiny ny omby. Les activités, les investissements financés par le projet phase 1. Ny tanjon'ny tetikasa dia ny fampihenana ny fahantrana sy ny hanohanan'ny roponina manerana ny kommunina 4 ny asan'ny tetikasa teny ampiandohana. Ireo ponina ireo dia mbola nentehitra tanteraka tamin'ny fomba nentin-drazana ary ny fantoka tamin'izany. Tsy nifandray tamin'ny fomba fiasa moderna ireo olo ireo toy ireo fahitany amin'ny faritra sasantsasany eo anivon'ny firenena.
Nony fitokana monina ny faritra dia tsy dia nanana fifandraisana firy tamin'ny manodidina ireo mponina tao an-toerana tany am-piandohany. Nanan-danja lehibe tokoa an'zareo anefa ny seham-piompiana fa indrindra ny fiompiana omby. Ankoatr'izay dia isan'ny nampiavaka ity fiarahamonina ity ihany koa ny tsy dia fampiasan'izy ireo loatra ny fifanakalozana ara-bola. Ny marina ihany koa dia iva dia iva ny tany apetsaky ny mponina raha manoloana ny velaran-tany hany ka saika nanorom-ponenana tamina tanàna madinidinika izay mifanalavitra avokoa izy ireo. Noho izany azy dia tsikaritra tamin'izany fa mora mandray izay zavatra ampitaina aminy ireo mponina ireo satria aingana dia aingana tokoa dia efa tafampita tany amin'zareo sahady ny fampiarana sy ny fanapariahana ireny fanentanana rehetra natao tamin'izy ireo ireny. Nanana tanjona maharitra ny tetikasa ka nampiasaina tamin'izany ny fampandraisana andraikitra ireo mponina na hafahany nandray an-tanana ny fanovana ho fampivoarana. Ankehitriny 200 taona ty ampiafaran'ny tetikasa afaka milaza fa naomby ireo mpamola vola isambaratonga. Tsy nanovany toerana ho lasa faripivoarakarena ihany izy ireo fa nametraka lova maharitra ihany koa. Nino ihany koa izy ireo fa nametraka fototra mahomby ary azo tohizana ao anivon'ny Lemaka ambonin'ny Mandrare izany ka azo ny tetikasa hafa alainy tahaka na atao modely any an-kafa. Nasahana sehatr'asa samihafa ny tetikasa PHBM ary tsara sy iriana tokoa raha hoe entina sy ampiarina amin'ny faritra hafa eto amin'nosy na ihany koa amin'ireo faritra hafa izay efa iasan'ny fidana ny tahirim-bola iraisam-pirenena momba ny fampandrosoana ny fambolena ihany koa ireo soa rehetra izay azo taminy.